Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika momba ny ilay rivodoza Goambe, cyclone tropical aloha izany ny tanjakany. Manohy ny diany mizotra mianatsimo hatrany aloha izany izy araka ny hitantsika amin'ny sary izao fa na izany na tsy izany dia misy fiantraikany kely ihany indrindra ho any amin'ny ranomasina izany aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny tapany atsimon'ny nosy aty izay fisiany izay satria dia misy ny alin-drano izany ary manoloana izay dia misy ny fampitandremana avy-na alin-drano manomboka any amin'ny alatsinainy any ho any io izany, alatsinainy hariva no mety manomboka mihatra ho any aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy aty manomboka Morombe ka hatraty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty. Izay ny mahakasika an'iny fa raha ny eto Madagasikara dia ny fisian'ity tangoron-drahona hitantsika ato avaratry ny Madagasikara sy ny ity rahona hitantsika ato atsimon'ny nosy ity no mandrafitra ny toetr'andro, izany hoe ny fisian'ireo izany manome vahana hatrany ny oram-baratra indrindra ho any aty amin'ny tapany avaratry ny nosy moa izany izay somary ho betsabetsaka izay any amin'ny faritry ny Sava any. Ny mari-panantsika ihany koa somary hisy fidinana tsikelikely aloha ny mari-pana ambony indrindra ho any aty amin'ny tapany avaratry ny nosy anatin'ny 3 andro, toraka izay ihany koa ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny nosy aty izany. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia hisy aloha izany tandrifin-drahona iray kotroka aty amin'ny faritry Boeny sy Melaky aty, toraka izay ihany koa ny aty amin'ny faritry Sava sy ny faritry ny Diana. Mandrahona kosa ny andro na mandrahona mitsitokotoko ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny aty amin'ny faritry ny Amoron'i Mania aty. Mety mahazo an'izay tandrifin-drahona izay ihany koa nefa ny vao maraina ny any amin'ny faritry ny Analanjirofo any izany. Ny aminy moa izany maina tanteraka ny andro araka ny hitantsika izao. Ny ampitso tolakandro kosa indray mitohy hatrany izany ny orana indrindra ho any aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy, Mandrahona, Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra ary koa ny tanin'ny atsimo andrefana aty izay mety misy hatrany ny tandrifindrahona mety arahi-kotroka moa izany ao anatin'izay. Ny any avaratra andrefana mitohy hatrany ny orana, ny ambiny kosa maina tanteraka ny andro. Raha ny maripanantsika ho an'izay rahampitso izay dia manodidididina ny 18 20 degré ny aty amin'ny afovoantany izany raha ny ambany indrindra. Ny any Antsirabe ihany aloha izany mbola misy hatrany amin'ny 15 degré celsius. Ny ambony indrindra kosa raha ny aty amin'ny amorontsiraka misy hatrany amin'ny 35 degré ny any amin'ny amorontsiraky ny Taolagnaro any. Ny atitan'ny faritry ny Anosy sy Androy kosa dia misy mahatratra hatrany amin'ny 38 degré celsius. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy ihany koa somary mafana, misy hatrany amin'ny 36 degré ny any Toliara any izany ho an'ny rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alatsinainy dia mitohy hatrany ny orana, indrindra ny tolakandro moa izany, ho an'ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy sy ny tendrony avaratra aty izany. Mety misy an'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Anosy aty. Mandrahona hatrany ny andro ho an'ny faritry ny Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra ary ny aty amin'ny tanin'i Vatovavy Fitovinany. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Ihorombe sy ny Tapany avaratry ny atsimo andrefana izay mety misy hatrany ny tandrifin-drahona ny alina moa izany no tena mety hisehoan'izay amin'ireo faritra mandrahona ireo. Ny ambiny kosa maina ny andro ny aty amin'ny faritra atsinanana sy ny amorontsiraka atsimo andrefana aty izany. Raha ny maripahanantsika ho an'izay andron'ny alatsinainy izay dia misy havidina kely ny maripahana ambany indrindra ho an'ny ampovoan-tany izany. Ny ambony indrindra kosa saika midina kely ihany koa ny maripahana ambony indrindra any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Midina hatrany amin'ny 34 degré celsius ny maripana ao anatin'izay. Fa ny aty amin'ny ilany atsimo andrefana kosa indray, miakatra ihany aloha izany ny maripana ambony indrindra, indrindra ho any amin'ny faritry ny Menabe ny 35 degré celsius ny ambony indrindra ao anatin'izay. Ny andron'ny talata kosa no hamaranantsika azy, saika mikisaka aty amin'ny amorontsiraky ny Menabe sy atsimo andrefana aty indray izany ny oram-baratra, mitsitokotoko ihany koa izy, indrindra ho any aty amin'ny faritry ny Anosy sy ny any amin'ny faritry ny Vakinakaratra. Ny tendrony avaratry ny nosy moa zany mitohy hatrany koa izay orana izay indrindra ny tolakandro hariva moa zany. Ny ambiny maina tanteraka ny andro. Raha ny mari-panantsika amin'izay andron'ny talata izay tsy dia misy fiovana firy aloha raha ny aty amin'ny afovoan-tany fa ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana indray zany misy fiakarana indray aloha ny maripana 34 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Ny aty amin'ny amorontsiraka atsinanana misy fidinana izay maripana izay satria dia midina hatrany amin'ny 31 degré indray izany izao ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny nosy aty. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.